Ka rehefa vita nametraka an'ilay mouvance anak'efatra, izany hoe nozaraina izany teo aloha ny Malagasy nozaraina efatra, fomba anankiray izay hamotehana ny solidarité nationale, tsy ahafahan'ny Malagasy miatrika an'ireto hery mpanao herisetra iraisam-pirenena ireto, dia ireo efatra ireo indray mbola nozaraina 17. Ny phase manaraka ny hidirana dia ahoana ny andemena an'ilay fanjakana mijoro ankitriny, nampidirina tamin'ny consensualité, niditra amin'ilay atao hoe fragilisation du pouvoir en place izany, ny communauté internationale, aiza koa no misy an'izany hoe crise institutionnelle raha tsy teto anatin'izao zava-misy eto amintsika izao, anisan'ny calcul efa vita izany, ary aty amin'ny dingana farany izay tena manahirana indrindra dia atao izay hidiran'i Madagasikara any amin'ny anarchie, any amin'ny desordre. Ary rehefa izany no tonga, ohatran'izao zava-misy izao ko, iza no hitarika amin'ny matso ny 26 jona e? Tsy sonian'ny filoha tsy mandeha e, retsy olona iretsy tsy CET intsony e, ny atsy tsy minisitra intsony e, dia iza izany no mitondra eto? Tsisy mpitondra ange izany eto Madagasikara raha izany no fandehany. Miditra ao anatin'ny anarchie. Ao anatin'ny hoe tany tsisy fanjakana dia samy manao ny danin'ny kibony ny be sy ny maro ary ny finalité an'izany Noël Randrianantenaina dia colère nationale, fahatezerana eto amin'ny firenena hipoaka ary rehefa izany no mipoaka, ny farafahakeliny mitranga dia ny vahoaka sy ny mpanao politika ny hifampitady eran'ny tanàna satria tsisy zava-banona eto amin'ity firenena ity ka rehefa tafiditra ao anatin'ny desordre isika dia mora amin'ny matanjaka ny mametraka ny ordre. Hiteny hilango imason'ny vary ve moa f'efa impiry ny nanazavana Andriamatoa Rainijaonary an'izany hoe tsy maintsy ao ambadiky ny desordre aloha no afahan'ireto matanjaka ireto mametraka ny ordre eto Madagasikara. Ka fampatsiahivana izany e! Fanairana satria efa tena manafosafo eto Madagasikara ny loza. Ka isika rahateo kristiana, isika mivavaka dia tsy mba ho avelantsika ho azon'ny loza izany firenentsika izany. K'izany ny anaovana an'izao ala nenina, ala nenina, ala nenina eto amin'ity fandaharana ity.